Ny logité miaraka amin'ny art de vivre. Cornstic mampifalatsika atao anatin'ny logité. RTL manolotra ho anao. Miarabantsika rehetra mpanaraka ny Druminina amin'izao zoma 20 ny volana Desambra izao. Maromaro toy ny isan'andro ny vaovao izay hoentina aminareo ny amin'ny androany, ao ny vaovao ny kolotsaina, ny fanatanjahantena, ny vaovao avy any ivelany ao amin'ny tapany faharoa izay rehetra izay. Ao amin'ny tapany voalohany dia iresaka betsaka ny vaovao sosialy sika, fa mialohan'izay dia iresaka ihany koa ny vaovao politika miaraka amin'ny farana soavina. Miaraba ny Riza ary miaraba ihany koa ny mpanaraka ny logité amin'izao ora izao. Nanamafy ny Prime Ministra lefitra misahana ny fampandrosoana sy ny fanazariana ny tany Andriamatoa Ajo Andrianarivelo fa tsy azo hitsakitsahana ny zon'olona hitory. Mikasika ny raharaha mampisidisa azy sy ny CST Alain Marson no antony izay fitenenana izay. Ankoatra izay dia nananja ny fanapahan-kevitry ny filohan'ny teteza mita ny tenany eo amin'ny mety ho filatsahany ity farany na tsy amin'ny fifidianana. Nasiany Prime Ministra lefitra misahana ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany androany ny mikasika ny raharaha mampisidisa teo aminy sy ny CST Alain Marson nandritra ny fiarahany tamin'ny mpanao gazety. Efa nanome baiko izy ny Prime Ministra lehibe ny gouvernemanta ary efa tonga teny ampelantanany ministry ny fitsarana izany. Namafisiny kosa fa tsy azo hitsakitsahana ny zon'olona metraka fitoriana ary tsy tokony atao fialokalofana ho tombotsoa manokana ny fanaovana politika fa mba ny tombotsoan'ny vahoaka no jerena. Eo amin'ny filatsahan'ny filohan'ny teteza mita amin'ny fifidianana na tsy kosa dia nanambara ny Prime Ministra lefitra fa mananja ny fanapahan-kevitry ny filoha ny tenany. Noho ny andraikitra sahany eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany dia nanambara ny Prime Ministra lefitra fa taona sarotra tokoa ity taona 2024 ity. Maro ireo tetikasa no vita ary efa niverina amintsika tsikelikely ny famatsim-bola omen'ireo mpamatsy vola. Hiamatotra ny fiaraha-miasa ary hiatsara ihany koa ny eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana ho hiatrany ny Prime Ministra lefitra. Noho izany, ezahina ny mametraka fanamby eo amin'ny taona vaovao io na ny objectif de développement durable. Fa tsy voahaja mihitsy kosa ny fitoniana politika napetraky ny filohan'ny teteza mita satria ankoatra ireo pomba ny fitondrana ankehitriny izay samy miezaka mamaly ny tafa nataon'ny Prime Ministra dia nivoaka tamin'ny fahanginany ihany koa ny mpanohitra dia tsy iza akory izany fa ny Ankolafy Zavy Albert. Ifarana ihany ny taona 2024 kanefa tsy mbola nisy fivana ny raharaham-pirenena malagasy fa mbola tsy milamina ny tandrazantsika. Ho ny fanamarian'ny Lalatiana Ravolomanana, filompanorona ny mandao amin'ny firaisam-pirenena sady mpikambana eo nivina Ankolafy Zavy Albert io atoandro io teny amin'ny foyer de vie Andrianarivo. Porofon'izany ny ady an-trano eo amin'ireo mpitondra ankehitriny dia amin'ny filohan'ny teteza mita sy ny ekipany ary ny Prime Ministra marimaritra iraisana sy ny tariny. Ny olona miady an-trano dia tsy afaka hikarakara fifidianana fa raha tsy izay dia teraka korotana vaovao indray izany ho hiatrany ny fanamafisan'ny Lalatiana Ravolomanana izay mbola nanambara ihany koa fa tsy olana ho azy ny fahavitan'ireo foto-drafitrasa marobe izay tsy manala ny fahoriana sy ny fahasairana vahoaka malagasy akory saingy tsy tokony hamatotra amin'ny fanjakana malagasy amin'ny fanarana maharitra ny mpitondra ny teteza mita. Farany dia hanao mafisiny ity kandida ho be ny tanàna Antananarivo renivohitra teo aloha ity fa tsy tokony handanena andro ny fieritreretana mety na tsy ilatsahan'ny filohan'ny teteza mita ho fidiana amin'ny fifidianana filoham-pirenena ho avy izao satria efa nanambara horetany horen-danitra tamin'ny alalan'ny onjam-peo sy fahitalavim-pirenena ny filoha Andry Rajoelina ny 12 Mey taona 2024 fa tsy rotsaka mihitsy ka tokony hitanany teniny lehilahy. Izay ny vaovao politika hiditra avy hatrany amin'ny vaovao sosialitsika izay mahakasika ihany koa izao fetiny farantaona izao miaraka amin'ny Rindra Tahiry. Miarabanareo rehetra amin'ity takariva ity fotoana tena anomezana voninahitra ireo zokiolona ny asaramanitra toy izao, eo indrindra no anolorana azy ireo ny solom-body akoho rehefa tsy tena ilay vody akoho mba ho mari-panajana sy ho fanomezam-boninahitra azy ireo. Tsy mba toy izany anefa no iainan'ireto zokiolona misy 23 te izany eto amin'ny foyer de vie Andrianarivo sy ireo 23 ny ambomanam-bola ireto. Ny ankabetsahana izy ireo dia tsy manan-kavana intsony satria isan'ireo antony isafidianana azy ireo ankoatra ny mahafeno ny politaona no mihoatra ny tsy fisiany fidiram-bola, tsy fananana trano ary tsy fanavahana finoana sy fiaviana ny idirany eto amin'ity foyer ity. Antaona maro izy ireo no nonona teto ary maro ny tsy mba nahita izay avany intsony
ka zary mankafy ny fiaraha-mifaly amin'ireo zokiola tezaina eto rehefa fety toy izao. Taiza moa tary taona ity taona tsy mbola nisy mpanatitra vody akory raha salamiko raha tsy teto mahitsy alongany. Mba manatitra indra rehefa ohatra takany hoe tsy dia sahirana izy tamin'ity aloha mbola tsy hatramin'izao mbola tsy nisy aloha fa dia tena koa moa dia efa mamionona amin'ny toerana misy anteny ity efatra amby folo taona amin'ny 10 janvier zao zao nigadonako mipetrahako teto. Miezaka mikarakara fety ho azy ireo hatrany ny foyer amin'ny alalan'ny lanonana tsotsotra sy fiaraha-misakafo izay atao eny amin'ny foyer de vie Ambohimanambola amin'ity taona ity. Zay fa nanomboka tamin'ny Noely zany zay zao dia misy fiaraha-misakafo mpianakaviana. Misy ihany koa fiarahana kely tsy eto tamora fa ny Ambohimanambola any manoary paty Noely kely miaraka amin'ny zokiola. Dia amin'ny faran'ny taona moa zay zany ny fetin-tsakafo moa zany tena atao miaraka amin'ny zokiola ireo dia miaraka amin'ny ravoravo mifampizara resaka amin'ireo. Izany isorona anatin'ny teti-bolan'ny foyer de vie zany dia ny teti-bola fanampiany fidiram-bolan'izy ireo manokana sy ireo fanampiana maro samihafa. Isan'ireo tsy mba manadiny ireo zokiola eto Andrainarivo hatramin'ny volana maritsa lasa teo ilalatiana Ravolomanana sy mivadiny filoha teo aloha Tereza Zafy ary ireo mpiara-miasa aminy. Tonga tety izy ireo androany nanatra solombody akoho sy mofomamy ho an'ireo zokiola. Eo amin'izay zokiola izay ihany tsy dia misy kosa ny fanamariana ny fety ho an'ireo zokiola ny andron'ny krismasy sy ny andron'ny farantaona raha ho an'ny fikambanana zokiola kristiana malagasy manokana. Herinandro mialohan'ny fety na aorian'izay no anatanteran'izy ireo ny fiaonam-be amin'ny alalan'ny fitaom-pivavahana sy fizarana sakafo sy vatomamy. Zokiola manana fianakaviana avokoa saingy mifampizarizay ananany sy mifanoro hevitra no mikambana ao anatin'ny fizokirima na ny fikambanana zokiola kristiana malagasy. Isaky ny farantaona sy ny fetim-pirenena izy ireo no manao fiaonam-be izay anolorana vary sy vatomamy ho an'ireo mpikambana tsirairay avy. Ezahany indrindra tsy amin'ny andro fety satria miaraka amin'ny fianakaviany tsirairay fa atao mialona aoriana izay fety ny fiaonana. Ny androany zany dia natokana mihitsy ho amin'izay fety izay ary ny zokiola rehetra izay te hikambana miaraka aminay ary mitarika an'ireo zokiola mbola tsy kristianina izay mba hiditra ho isan'ny kristianina namanay. Tsy maintsy atomboka amin'ny fanompom-pivavahana hatrany ny fotoana izay izy ireo vao miroso amin'ny fizarana. Ny Komafila kosa no manohana akaiky ity fikambanana ity nanomboka ny taona 2010 nijoroany. Ny anjara-biriky zany dia manampy ara-bola namidy sakafo namidy akanjo vidianana bonbon vidianana vary ary keo mitondra andreo amin'ny tomobile mitsangatsangana amin'ny fotoana izay mamety azy rehefa weekend reny. Dia isy lanonana ao ataonay hitsangatsangana ny excursion dia fizarana koa ataonay amin'izay fotoana izay. Tanjon'ny fizokirima ihany koa ny izarana koa tsirairay ho an'ireo mpikambana amin'ny fankalazana ny 24 jiona amin'ny herintaona. Mbola andalam-pioarana tanteraka ny fikambanana amin'izao fotoana izao saingy miezaka manolotra izay azo natao hatrany. Mbola ao anatin'izay fankalazana ny fety izay ihany koa indrindra ihany koa ny hoe fidirana amin'ny taona vaovao ny resaka calendrier tahiry. Azo isafidianana ny calendrier amin'izao ary manana safidy malalaka ny tsirairay toy izany ihany koa ireo teny firariantso na ilay atsotsika hoe carte de vœux. Miazakazaka ny olona mampanamboatra azy ireny rehefa fety toy izao ny andro. Manana ny hika farany ihany koa ny calendrier sy izay carte de vœux izay. Fotoana mampandeha ny calendrier ny faran'ny taona toy izao. Ny orinasa navondrona no mampanamboatra ny amin'ireny trano printy lehibe ireny. Saingy ny olon-tsotra kosa dia mirona bebe kokoa ny amin'ireo toerana fakana sary-tsotra sy ireo afaka manao izany ihany koa. Noho ny fivoaran'ny teknôlôjia dia vetivety ny manonta ny calendrier. Manana safidy malalaka ireo mpanjifa eo amin'ny tefibika na ny design n'izay calendrier izay. Ohatra hoe mois de décembre iny dia ny janvier zany hatramin'ny février mars ary mbola betsaka manao anazy. Tena lamody raha calendrier ho an'olon-tsotra ny mametraka ny sariny ihany eo amin'ny takelaka ary manisy teny firariantso kely na torapohan'ireo anoloran'ny calendrier. Tsy voatery mitondra sary na maka sary intsony ny olona nefa amin'izay fa afaka manokatra akaontiny amin'ny Facebook fotsiny amin'ny alalan'ity machine ity. Dia afaka mitondra an'izay support rehetra zany ny carte mémoire rehetra dia CD dia afaka koa hoe manokatra ny Facebook-nao eto ianao zany dia à partir ny sary ao anatiny zany anaovanao calendrier.
Ny alehiben'ny mifanaraka amin'ny taratasy A4 no be mpitady indrindra satria io modely io no hita tsara sy azo ahantona na apetraka ao tokantrano. Toy izany ihany koa ny carte de vœux, tsy misy voafaritra ny teny Firaritsoa fa ny mpanjifa no manoratra izay tiany ary eo no eo dia vita. Manomboka amin'ny 100 ariary ka hatramin'ny 400 ariary ny sarany amin'ny fanamboarana ny calendrier sy ny carte de vœux. Mahakasika izay faran'ny taona izay ihany misy ihany koa ny vaovao izay nentin'ny Jery Edouard izay efa miaraka amintsika amin'izao fotoana. Miarabanareo, ny andro lehibe toy ny vita bac, fetim-pirenena, ny krismasy ary indrindra ny faran'ny taona no fotoana tena ivoahan'ireo zaza tsy ampy taona. Ny ray aman-dreny no tompon'andraikitra voalohany amin'ny fitaizana ny zanany raha toa ka misy ny fihoara-pefy mitranga araka ny tenin'ny mpitandro ny filaminana. Akatoky ny fety efa manana fandaharam-potoana avokoa ireo olon-drehetra. Fotoana fanararaotan'ireo zaza tsy ampy taona ivoahana ihany koa ny toa izany. Samy manana ny diany izy ireo, ao ny mivoaka mandeha-mandiha, ny misotrosotro na koa ny mivoaka mandehandeha tsotra izao. Mamonjy anniversaire ankizy na hoe misy occasion spéciale dia miaraka dia arakarak'izay tena. Na miaraka amin'ny olona ampy taona aza ny zaza tsy ampy taona iray dia tsy maintsy misy ny famerana azy amin'ny fisotroana toaka, ny fidirana amin'ny trano mpandihizana, ny fidirana amin'ny trano fivahinianana izay manafina ny fivarotantena. Misy ihany anefa ireo izay sa satria tsy dia enjana ny fisavana. Mbola tsy mbola tratra hoe savana karatra. Indraindray zao le any vaty reny dia indraindray rehefa misava kara-panondro zareo dia serasera kely amin'ny zareo hoe mba ampidiry izay dia ohatr'izao misy ifanarahany. Ny ray aman-dreny no tompon'andraikitra voalohany amin'ny fitaizana ny zanany raha toa ka misy ny fihoaram-pefy araka ny tenin'ny commissaire Ranevson Alexandre, tompon'andraikitra ny serasera ao amin'ny polisy pirenena. Ny mpitandro filaminana dia manao ny asany hatrany. Misy ny polisy misahana fiarovana ny zaza tsy ampy taona atao amin'ny polisy pirenena. Ireo zany dia manao ny asany andavanandro ary indrindra amin'izao vanim-potoana ny fety izao. Fanararaotan'ny olona ny alina indrindra amin'ny vanim-potoana maro olona mandeha eny amin'ny arabe amin'ny fety ohatr'izao. Ka tokony tsy hamelany zanany tsy ampy taona andehandeha ny ray aman-dreniny amin'ny alina io amin'ny matompony ndraikitra voalohany azy. Ny polisy avy ao amin'ny sampana miaro ny zaza tsy ampy taona sy ny ady amin'ny eloka mamoafady no miandraikitra ny fihoaram-pefy rehetra ateraka ireo zaza tsy ampy taona. Na izany aza dia adidy sy andraikitry ny ray aman-drenin'izy ireo ny mananatra ny zanany amin'ny fitandremana rehetra. Vao tsy ela mantsy izay no voaterina hidropitaly ny ankizilahy 12 taona iray izay mamoloatra no ny toaka gasy nosotroiny ka nenjera ka navoadona azy mafy tamin'ny faritry ny lohany. Fanararaotana mihitsy izao vanim-potoana izao satria ny zaza dia ny zaza tsy ampy taona moa zany dia malemy mbola ao ihany koa ilay hoe tsy fananana ary eo ireo izay manararoatra amin'izay amin'ny fomba rehetra toy ny filana ranofina koa amin'ny zavatra hafa. Izany hoe eo ihany koa ny fampatsiahivana fa mila mitondra ny karatra satria sarotra ihany ny fanavahany ireo mpitandro ny filaminana izay hoe mbola tsy ampy taona sa efa ampy taona fa mila mitondra hatrany ny karatra amin'io fety io. Araka ny hitantsika teo moa dia hoe malefaka ihany izay fisavana izay na eny amin'ny trampandizana na koa eny amin'ny fivarotana ohatra hoe ny bara sy ny fivarotana zava-pisotro misy alcool moa zany dia izay fisavana izay no tokony ho mafimafy kokoa eny anivony ireny trano ireny zany dia ny raha toa ka mahita zaza mampiahiahy ny endriny satria misy ihany koa na dia olona efa lehibe izao dia mbola mampiahiahy ny endriny hoe manao tanora rany tombontsoa azy zany na izany fa dia hoe eo ihany izay tokony hoe ilana fisavana sy fanamafisana izay fisavana izay. Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika dia mahakasika ireo bolabolan'andramenina 770 sy 700 izay tratehaky ny zandary tany amin'ny faritry ny Sava ny alakamisy teo. Olona 220 no voaroroy ka voatazona tamin'izany raharaha izany. Tao Ankolaidy, commune Ampanoavana, distrikany Antala no tratra ny bolabolan'andramena miisa 320 niaraka tamin'ny fiara tsy mataho-dalana iray. Olona 4 no voasambotra tao. Tratehaka tao Ambohimadiro any Antala ihany koa ny bolabola miisa 320 sy 200 ary olona 70 no voasambotra tamin'izany. Mbola tsy fantatra hoe saika ahondrana aiza ireo andramena ireo.
efa voatazona atao famotorana ireo olona 2 zay tratra. Tamin'ny alalan'ny loharanom-baovao marim-pototra voarain'ny mpitandro ny filaminana dia nanatanteraka hetsika ny folo alinda ao amin'ny faritra Sava ny alakamisy teo, ka nandray anjara tamin'izany ny vondrom-paritry ny zandary Antala sy ny kompania miaramila ao Sambava izay notarin'ny kolonely Soavely Bruno Richard, lehibe ny vondrom-pileovan'ny zandarmerie pirenena amin'ny faritra Sava. Raha vaovao hafa kosa indray dia vaovao sosialy ao anatin'ny vanim-potoana fety dia nanolotra fanomezana an'ireo zaza marary ao amin'ny hôpital des enfants Tsaralalàna ny mahasovoin'ny firenena Rosiana eto Madagasikara io maraina io. Délégation notarian'ny Ramatoa Ekaterina Goncharenko vadin'ny mahasoivon'ny Rosia eto Madagasikara no tonga nizara fanomezana an'ireo zaza maherin'ny 50 ao amin'ny hôpital natokana ho azy ireo eny Tsaralalàna. Mendriky ny azo anjara amin'ny fankalazana ny fety ireo ankizy ety amin'ny hôpitaly na dia manaraka fitsaboana azy izy ireo hoy Ramatoa Goncharenko. Mahafaly ireo zaza ny fandalovan'ny dadabe Noely sady toa tena izy satria vazabe. Efa saika isan-taona izy ireo no mandalo ety amin'ny hôpitaly. Zazakely dia fetin'ny zazakely ny Krismasy dia misy hoe avy asa. Raha ny ankabeazan'ireo olona anorisy kosa dia mankalaza ny Krismasy ny volana Janoary noho ny finoana ortodoksa izay be mpanaraka any. Izay ny vaovao sosialy izay koa no tapany voalohany amin'ny Le JT ao afaka fotoana fotsika dia iresaka ny vaovao avy any ivelany, iresaka ihany koa ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina. Connectcom, le spécialiste du jeu vidéo. Noël magique chez Connectcom. Xbox 360, Nintendo Wii, Nintendo DS, PSP, PlayStation 2, PlayStation 1, promotion Noël et fin d'année. Console plus la manette plus les jeux à partir de 200 000 arrières. Prix Mourabé. Encore des prix magiques. Une manette achetée, une manette offerte. Une carte mémoire achetée, une manette offerte. Un jeu acheté, un jeu offert. Connectcom, le spécialiste du jeu vidéo. En face du porte Piscinesca à Tamen. Téléphone 034 12 862 26. Ouvert de 8h à 18h non-stop pendant les fêtes. Chocolat, oups. Oups. Pasta. Chocolat, oups. Pasta. Oups. Oups. Pasta. Le nono aussi. Chocolat mi fangaru. Oups. Tena naturali. Pasta. Oups. Pasta. Chocolat, oups, pasta. Passe partout. Du 15 novembre au 15 janvier 2013, jouez avec RTL. Plus de 100 millions d'ariars à gagner, dont une voiture. Des gagnants dans toutes les régions. Pour participer, tapez étoile 141 dièse.
RTL, le choix gagnant. Ce mois-ci, gagnez une voiture et des scooters avec RTL Monnaie. À chaque utilisation, augmentez vos chances de gagner. RTL. La galerie qui vous fait voyager dans le monde de luxe avec des produits de qualité sur les décorations intérieures, lampadaires, montres et voyager partout dans le monde entier avec leurs tapis. Tout avec un design d'eau de gamme et original. Un nouveau showroom vous attend au premier étage. Art de vivre, route d'Adjunja Kadbaouk, téléphone 22 276 91 032 05 008 70. latsaka 7 minitra ny amin'ny valora eto Madagasikara mbola manaraka tranony logité anao eto amin'ny Drumina miditra eo amin'ny tapany faharoa sika izay jerena ireo vaovao avy any ivelany ary voalohany amin'izay vaovao avy any ivelany izay ny zava-mitranga ao Centrafrika ny tamin'ny androany manokana dia vehivavy 700 teo eo no nanao fihetsiketsehana ary nilahatra tao amin'ny renivohitry Centrafrika izany hoe Bangui izy ireo dia nangataka ny isin'ny filamenana ary manohitra ny fihetsika ireo pioko antsona hoe Seleka ity hetsika ity dia notoanan'ny mpitondra ary nilamina tanteraka ny androany tao amin'ity tanàna renivohitra Centrafrika ity na dia misy aza ny tahotra ireo mponina rehetra ao amin'ity firenena ity anisan'ny mampiakatra ny tahotra izy ireo ny fampodiany Etazonia ireo mpiasa rehetra ao amin'ny masoivo Amerikana any Centrafrika. Ny tao a Russie kosa dia mihetsika ry zareo Rosiana amin'izao fotoan'izao mahakasika ny ady ao a Syria amin'izao fotoan'izao dia ny amin'ny androany manokana dia nantsony ny ministry ny raharaha-mbahiny Rosiana ho avy any a Rosia ny lehibe ny diplomasia Syriana ary tao anatin'izay fiantsony izay ihany koa nefa dia nisy ny fanasana ny lehibe ny mpanohitra ho avy any a Rosia ary heverina noho izany fa hisy ny fiaonan'ireo prala rontota ireo ao anatin'ny ho avy any an-toerana any Rosia ihany koa ny iraka manokany ONU izao hitantsika amin'ny sary izao ary ny asabotsy izao izy no ho avy any an-toerana eritreretin'ny maro ihany koa fa hisy ny vahaolana hivoaka ao aoriana izao fiaonana any Rosia izao. Ary ny vaovao manaraka dia mbola mahakasika ny Rosia ihany fa mahakasika indray kosa ny fifandraisan'izy ireo amin'ny Amerikana sy ny izany hoe ny Etazonia satria azo eritreretina fa toy ny miverina indray ny ady mangatsiaka eo amin'ny Rosia sy ny Amerikana amin'izao fotoan'izao satria manomboka androany dia tsy mahazo miditra any Etazonia izay Rosiana tsy manaja ny zon'olombelona tsy ny Amerikana indray kosa dia tsy afaka ny hitondra zaza natsangana avy any Rosia mankany Etazonia. Nosy ny avy ny filoha Vladimir Poutine androany ny lalàna izay mandrara ny fananganan'ny mpivady Amerikana ny zaza Rosiana manomboka ny 1 janoary izao no miatra ity lalàna ity kanefa dia mijanona avokoa amin'izao fotoan'izao ny taratasy fangatahan'ny Amerikana fananganan-jaza. Izy ity dia azo atao hoe valin'ny lalàna Magnitsky Act izay nosy ny avy ny Barack Obama ny 14 Desambra lasa teo. Ity lalàna Amerikana ity indray dia manome anaran'olona Rosiana maromaro voarara tsy mahazo miditra any Etazonia. Ireo olona ireo dia voalazan'ny Amerikana fa tsy nanaja ny zon'olombelona raha nampijaly any Andriamatoa Magnitsky nigadra tany Rosia ary maty tao am-ponja. Ity lalàna Rosiana ity indray kosa dia nampitondrain'izy ireo ny anarana tovovavy kely 12 volana izay natsangana Amerikana ary maty tao anaty fiara raha voalaza fa adininy reto ray aman-dreny reto tao. Nampisy fihetsiketsehana tao Rosia izao fandaniana lalàna vaovao izao voalazan'izy ireo fa tsy mijery izay mahasoa ireo zazak'amboty ity fitondrana Rosiana ity. Hijanona any ivelany sika fa hifindra kely any a Japon indray kosa ao anatin'ny vaovao ny insolite. Amin'izao akatoky ny fety izao ny any Japon ihany koa dia anisan'ny mitandrina mafy dia mafy ny eo amin'ny sakafo hohanina indrindra moa fa dia voarara ny lalàna japonais ny lehibe izany hoe misy lanja tsy maintsy voafetran'izay lalàna izay. Ity tovolahy ity izao ohatra dia rametatra sy 520 ary 300 kilao rehefa nanao ny fizahana tahaky ny fizahana rehetra isan-taona izy dia fantatra fa araky ny lalàna japonais dia tokony ho voasazy izy nanomboka ny taona 24 tokoa mantsy dia nisy ny lalàna
izay napetraka ho an'ireo orinasa japonais rehetra ary rehefa mampanao ny fizahana fahasalamana toy izao ny orinasa dia tsy maintsy mandrefy ny kibo ary mijery ny lanjan'ilay mpiasa. Ny bean'ny kibo dia tsy maintsy 5-20 centimetatra ho an'ny lehilahy ho an'ny vehivavy farafahakeliny ary 9 kosa ny ho an'ny vehivavy. Ity mpiasa ity zany dia tsy maintsy mitsabo tena araka n'izay atao hoe didina avoaka n'ilay mpitsabo izay. Atao amin'ny fizahana isan-taona no nilazahana hoy ilay lehilahy teo fa tsy ara-dalàna izy ary dia tsy maintsy niverina indray izy teo amin'ity toeram-pitsabony ity mba hanaraka atao hoe fampianantena manokana iarahana amin'ireto mpitsabo reto. Aharitra 3 volana izay fampianantena izay ary raha tsy mihena izy ao anatin'ny 3 volana dia tsy hoe migadra akory fa isy kosa ny fanerena izay ho ataony orinasa aminy tsy maintsy hanaraka sakafo izy tsy maintsy misy fombafomba fiainana. Eto izao ilay dokotera dia manazava fa tsy dia matavy loatra akory ilay lehilahy fa ny teo amin'ny kibony no misy mihoatra ary iny no tena mampisy ny fiarany izany hoe tsy fanarahan-dalàna izay nataony izay. Ny azavain'ity dokotera ity moa hoe mahatonga an'izay dia ny fisotroana alcool no an'ity lehilahy ity ihany no izay resaka izay ny alcool ozy izy ny tokony ho ajanona ary tokony ho moramora ihany dia afaka izay atao hoe tavy mihoatra izay ho an'iny mpiasa japonais iray iny. Ao anatin'ny 3 volana no ahitana an'izay ny japonais tokoa mantsy teny aloha dia malaza amin'ireo sakafo atao hoe trondro, sakafo maivana toy ny trondro, ny alga ary dia tatoato dia nisy ny fidiran'ireo sakafo amerikana toy ny hamburger ary anisan'ny nampietsika ny fanjakana japonais izay natonga azy ireo nametraka an'izay lalàna izay. Ny eto amintsika mbola tsy misy ny lalàna fa dia mitandrema ihany amin'izao fety izao na amin'ny sakafo hohanina. Izay ny vaovaontsika insolita hiditra eo amin'ny kolontsaintsika. Resaka bebe kokoa mahakasika ny mozikitsika androany atao anatin'ny kolontsaina saingy anomboana izany dia vaovao mampalahelo satria dia nodimandry tamin'ny alina inora ao anatin'ny tarika vola sy nora. Raha ny loharanom-baovao dia fantatra fa homamiadana any amin'ny corde vocale no fantatra hatramin'ny herintaona no tarika izay fahafatesana izay. 10 taona taoriana lasan'ny volazandriny dia nodimandry omaly alina tokony tamin'ny 7 ora latsaka fefany ihany koa inoro tao amin'ny tarika vola sy noro. Ranoro Velo Eugénie tena anarany ary 24 taona izy izao nindao sy ny fahafatesana izao. Homamiadana tany amin'ny corde vocale no nitarika ny fahalasany. Aretiny izay hita soratra teny aminy nanomboka ny taona 2024. Efa nisy ihany ireo fampisehoana nanomezana tolo-tanana azy ny fiandohan'ny taona teo izay nivondronana artista maromaro toa Andrifanja Andriamanantena, Body Voahirana sy Ry Clara. Tsy nahatana nefa ny ainy, manjombona indray ny kanto malagasy ankehitriny. Mitanisa maina lerosiso aminizay fotoan'izay tena mipoziko akory dia ino izy mpanandalo teo an-tranona. Dia mirary fiononana tanteraka ho an'ny fianakaviana. Fa taona maro kosa no tsy nahitana nitarika anjila niakatra antsehatra intsony teto amintsika tonga toa tanindrazana injila izay mampitondra ny anarany amin'ity tarika ity ndao hoe nona ny vaovao nentiny. Amin'ny artiste aloha dia tsy mety raha tsy mikaroka zavatra vaovao foana. Dia automatika zany misy le fiovana, misy le zavatra vaovao entina. Fa dia anjaran'izay mijery eo no mitsara azy. Dia le seho atao koa dia famerenana kely ohatrany hoe karazana nostalgie ho an'ireo mpakafinjila sy dia hoe ohatrany hoe olona te ahita zany hoe curieux hoe manahoana zany jily zany fa efa mba elaela ny alako teto amin'ny tanàna teto hoe 12 taona ny alako teto. Zany hoe mila mamerina kely andreny zay ho hitan'ny olona hoe aizy ihany zany zay injily zay.
dia fampisehoana tokana no ataony tarika anjila rahampitso eny amin'ny kianjan'ny kanto eny Mahamasina manomboka amin'ny fitora sasany. Fotoana iray izay iarahan'izy ireo indray miaraka amin'ireo mpakafy azy hatramin'izay i Lili mazava ho azy no andriambavilanitra anampy azy ireo amin'ny firahana. Izay ny vaovaony kolotsaina iantsany Andry Lalain'Andriamasin'indray isika hitondra ny vaovaony fanatanjahantena. Miaraban'ireo menada dia miarabany any tokantrano ihany koa vaovaony fanatanjahantena izay tombontsika amin'ny vaovao mampalahelo ihany koa satria nodimandry tampoka omaly teo amin'ny fahadimidimpoly taonany i Magloire Solofson izay mpilalao kintany baolina kitra malagasy fahiny lalao tao amin'ny MMM Tomasina na mpiasa mpianatra mpilalao any Tomasina ny atomboany ary efa nalao koa tao amin'ny Asuta teto Antananarivo ary ihany koa voantso ekipa pirenena tao anatin'ny club BEM niaraka tamin'ilay mpanazatra allemand Peter Schneidger moa izy ny taona 770 hatramin'ny 770 ary nidosony fahafatesana omaly izao nofo mangatsika dia efa nentina any an-tanindrazana amin'ny vatomandry izay mbola andrasana vaovao farany rovina no andro andevinana azy mirary finoana feo amin'ny fianakaviany sy ny fianakaviany tontolo mbola kitra malagasy izay eto amin'ny UJT sy ny avy eto amin'ny Dreamin fa ny taranja rugby mifanondro tanteraka amin'izay tao anatin'ny fety tanteraka ny maki androany satria dia nisy ny fiaraha-mifety noman'ny Fédération malagasy ny taranja rugby ho an'ny maki rehetra sokajy iray manontolo izay nitondra vokatra avo dia avo ho an'ny ekipa pirenena malagasy ny firenena malagasy tamin'ity taona ity. Taoriny kabary tsotsotra nataon'ny filohan'ny Fédération malagasy taranja rugby izay nisaotra ireo nandrafitra ny ekipa pirenena sokajy rehetra dia nanomboka avy hatrany ny fiaraha-miala etaeta izay nitohizana tamin'ny fizarana vary sy menaka ary akoho sy vatomamy ho an'ireo maki sokajy cadet, junior ary senior lasy vavy izay misy 500 eo miaraka amin'ireo mpanazatra ny tsirairay avy. Tsy mbola misy ohatr'izao zany ny ekipa pirenena hatramin'izay fa tamin'ity zany mba hafa tamin'ity. Samba nanaovana izao zamany amin'ny fety tamin'ny safarany teo. Fa nama motivation zao amin'ny zavatra iainana amin'ny taona ho avy zany ho an'ny maki. Ezaka goavana tokoa ny vitan'ireto mahery fotsika ireto dia navoaositra tompondakan'ny Afrika sokajy be eo amin'ny maki senior lehilahy sy maki junior ary ny mahatompon-dakan'ny Ramasina Indiana ny maki vehivavy ary nahatompon-dakalefitra aty anivon'ny Ramasina Indiana ho an'ny maki cadet. Zany hoe titre efatra zany no azosika malagasy tamin'ny tony titre international efatra ary zay tsisy azo atao ambany zavatra fa tena zava-dehibe tokoa ary zany no entina imotivena an'ireto tanora reto zany mba hanao tsaratsara kokoa amin'iny ny zava-bita tamin'ny 2012 iny ka entina hiatrehana sady ny fanomanana ny fiadina ny tompon-daka eran-tany ho an'ny senior lehilahy sy ho an'ny junior lehilahy. Samba ny teo anivon'ny tontolo mbola lavalava tokoa no nisy natsiaro an'ireto mahery fotsika ireto no raisin'izy ireo anatin'ny famporisihana sy fakasitrahana hatrany izany. Fa rehefa manakaiky sy ao anatin'ny fitaom-pifidianana fanavoazana komity mpitantana toy izao dia matetika mikorontana hatrany ny tontolon'ny fanatanjahantena malagasy isan'izany ny nahazo ihany koa ny taranja atletisme ankehitriny satria ao anatin'ny fikorontana tanteraka ity taranja fototra ity eto Madagasikara. Na dia efa nametra-pialana azy amin'ny filohan'ny Fédération malagasy taranja fototra atletisme Razafimaiva Christian dia mbola tsy manaiky lembenana ihany amin'ireo fifidianana eo anivon'ny section efa vita teo aloha. Nambarany ambava tamin'ny tafatafan'ny fanaovany tampanao gazety nandritra ny fametra-pialany fa tsy maintsy averina amin'ny 5 volana janoara avy izao ny fifidianana eo anivon'ny section Tanora Renivohitra izay nahalany indray Andramatoa Rasoany Menjanary Norovololony aina satria misy tsy fitaizan-javatra betsaka ary misy tsy fanaran-dalàna araka ny nambarany. Ankilany kosa nefa dia tsy manaiky ny amerenana ny fifidianana ny filohan'ny section ankehitriny satria natrehan'ny solotena ministera izany sady efa nisy note nampanan-kery azy laharana 720 bara 12 bara MS, bara SG, bara DGS izay navoaka ministera amin'ny fanatanjahantena tamin'ny 20 novambra lasa teo. Nanambara mihitsy Ramatoa Rasoa Menjanary Norovololony aina fa raha tsy misy taratasy avy amin'ny ministera dia tsy anaiky velively ny famerenana fifidianana izy ireo. Ankilany koa dia tsy mety totosa mihitsy ny fifidianana fanavoazana komity mpitantana Ligue Nalamanga taranja atletisme no ny fifandroitana eo amin'ireo mpitantana ankehitriny amin'ny ekipa ny filohan'ny Fédération malagasy taranja atletisme.
amin'ny valora mahery 7 minitra zao eto Madagasikara ny maripana ny amin'ny anio alina roapolo ny amin'izao fotoan'izao ary io no mafana indrindra 7 kosa tsy dia misy ny fiovana loatra no ambany indrindra raha mpitso maraina ny masoandro dia hiposaka amin'ny 10 ora mahery 12 minitra izay ihany koa no fotoanantsika ny amin'ny logité ny amin'ny androany raha mpitso indray sika mbola mifankahita eto amin'ny 7 ora sasany veloma daholo. RTL nanolotra ho anao teo ny logité miaraka amin'ny art de vivre. Cornstic mampifaly antsika ato anatin'ny logité.